mamatsika to tenin'Andriamanitra teny fiainana velona sy mahirina ary indro rehetra zao miazonanao zao rehetra zao ary indrindra hanangananao hatramin'ny fahafatesana azy ko zay mandray ny teninao ary mandray zany dia afindra hiala avy amin'ny fahafatesany fasana ahita ny voninahitra lehibe dia ny fiainanao Andriamanitra fiainana be dia be fiainana zay tsy azononao fatosaka ao indrindra ho an'ny maty noho ny otadiza izany mity andro ty koa dia mbola avaozy amin'ny fandrainesana ny tenin'Andriamanitra zay araka ny afatra zay fanampitondraina amin'ny mpanomponao mba ho hitanay fa velona eto aminay tokoa ianao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ka ny teninao zay nahary zao rehetra zao no hanavaoko ny fiainanay ho anao Andriamanitra ary antony havelomana indrindra izany ampitomboy atao anatinay ny fitiavana ny tenin'Andriamanitra ny fahaizana mandinika sy mamantatra ny hevitry ny soratra masina ary indrindra ny finoana dia ny fatokiny izany sy ny fankatoavana ny teninao rehetra mba ho velona tokoa zay satria velona ny teninao hahery ray fa mahery ny teninao ho masina ny fiainanay satria masina ny tenin'Andriamanitra mitenena araka ny fombanao tompo fa miaino ny mpanomponao amen ny filazantsara araka ny jaona ao amin'ny toko 10 oraisitsika amin'izany ny 140 ka hatramin'ny 510 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy tompo izaho no mpiandry tsara ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry ary ny mpikarama satria tsy mpiandry na tompony ny ondry izy ko raha mahita ny ambody avy dia mandao ny ondry ka mandositra ary ny ambody misambotra ny ondry ka mampiaka azy mandositra izy satria mpikarama ka tsy mitandrina ny ondry zaho ny mpiandry tsara ary fantatro ny ahy sady fantany ny aho dia tahaka ny hafantarany ray ahy sy ny hafantarako ny ray ary izaho manolotra ny aiko hamonjy ny ondry amen ny loa FDB zay mbanjinintsika nandritry ty herinandro ity ilazany indrindra fa Andriamanitra feno no tonga eto amintsika ohatra ny hafahafa moa zany teny zany tsy inona fa ny ilazana fa ny ray dia fa teo hatramin'ny voalohany Jesosy fa tonga nanao fanavotana amantsika ary ny fanahy masina rehefa nirahina mba hafantarantsika an'Andriamanitra amin'ny maizy azy ny Andriamanitra telo zay iray omenantsika koa amin'ity andro ity miatrika izany hoe Andriamanitra rehefa nanangana antsika dia nananganantsika ho vavolombelona zay no fitorana amin'ny dinidinika atao an'io ka ny orenana zany dia ny hoe zay mijoro vavolombelona dia olona mahafantatra zay ijorono vavolombelona araka ny voalaza na voasoratra amin'ny Perikiopa hoe vavolombelona mifankafantatra amin'Andriamanitra raha zoitsika ny tantara ary riferina dia ny hoe rehefa nakarin'Andriamanitra hipetraka eo an-tanany ankavanana any an-danitra zany Jesosy dia natsangan'Andriamanitra kosa isika olony dia vavolombelony fitsanganany ary vavolombelony fisandratany ary mbola vavolombelony koa manambara ny fiverenany koa raha hoy izy tamin'ny Israely olo fe zay hatramin'ny voalohany hoe ianareo no vavolombeloko zay ny teny Jehova amin'ny Isaia 7 zany andiny 10 dia naniraka ny fanahy masina koa izy ary fantatritsika loatra ny teny fanorenana any amin'izany dia ny milazany hoe azo hery ianareo amin'ny latsany fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jody sy Samaria ary hatramin'ny farany tany milaza hoe ho entika ny fahalalana n'Andriamanitra izao rehetra izao zay no hariny ny asan'ny apôstôly toko 1:9 moa manorina ny amin'ny hoe fahatateran'ny Pentekosta na ny latsany fanahy masina amin'izay rehetra mino ny tompo izany hoe mahavavolombelona zany dia ho vavolombelona tokoa hanambara ary tsy nanambara ny fahamarinan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany dia mametraka ny afatra ho antsika izy amin'izany hoe hanambara ny fahamarinana zany dia tsy inona fa ny tenin'Andriamanitra dia ho anao i Jesosy mandehana any amin'izao tontolo zao ianareo ka mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ka manoloan'izany dia azo lazaina fa maro ny vavolombelona kanefa amin'izany dia misy ny vavolombelona marina tokoa fa misy vavolombelona tsy marina soratra masina milaza amin'io hoe ny vavolombelona mandainga ary tsy zakan'Andriamanitra raha teo aminy izany ka ny vavolombelona marina dia tsy inona fa zay marina ao amin'Andriamanitra izy mitoetra ao amin'Andriamanitra izy mandeha araka an'Andriamanitra izy miaraka amin'Andriamanitra izy
fantatr'Andriamanitra ary mahafantatra an'Andriamanitra izy ary ankasitrahan'Andriamanitra na omban'Andriamanitra izy amin'izay fijoroany amin'ny mahavavolombelona azy. Ary dia zay ny voalaza amin'ny Timoty hoe ny tompo mahalala ny azy, mahalala ny vavolombelona zany dia ny vavolombelona marina. No amin'izany dia antoka lehibe nomeny Jesosy antsika amin'ny teny zay menantsika amin'ity andro ity, indrindra ny 14 manao hoe averintsika amin'ny anaran'i Jesosy, fantatro ny aho izy sady fantany aho. Zany hoe raha adika fantatro zay tena vavolombeloko marina dia azo lazaina moa ampiny satria jereny zany ny votoatin-kevitra dia hoe ary za Jesosy koa no miantoka ny aminy, fantatro ny aho sady fantany aho. Firaisan'antoko zany. Ny fantanina voalohany dia ny hoe inona aloha no tena hevitry ny hoe vavolombelona ary inona mety ho lanjany na lehibeny zany na dia honevon'ny fiarahamonina mololo antsika azy ary indrindra ny amin'ny fandraisana amin'Andriamanitra. Miaraka amin'izany, inona no hevitry ny antoka zay ataon'i Jesosy amintsika amin'izao teny zao rehefa nanangana antsika ho vavolombelona ny anarany izy ary hitory ny anarany sy ny teniny amin'ny mahavavolombelony antsika. Ny hoe vavolombelona raha faritsantsika tsotra dia izay nahita sy nandre ary nandre marina ka afaka mijoro milaza zay hitany sy reny. Ao no hoy Apôstôly, zay farenay, zay vitany masonay, zay famijerenay sady nitsapain'ny tananay, zany hoe azonay antoka tsara zany, dia ny amin'ny teny fiainana fa efa naseho ny fiainana ary efa nahita azy zay dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay zay tao amiray ka efa naseho taminay. Dia izy hoe zay efa hitanay sy renay no ambaranay. Le teny hoe no dia milaza ny hoe tsy ilaza zavatra hafo zay voalohany ary koa miaraka amin'izany tsy afaka tsy ilaza zay fa hitanay sy renay nampahafantarana anay dia hoe amin'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy indrindra ny herin'ny fitsanganany ho famonjena. Ka ny antony anendrena araka an'izany vavolombelona dia anambara io famonjen'Andriamanitra io. Dia hoy zao n'Apôstôly, zay hitanay sy efa reny no ambaranay mba azonareo firaisana aminay koa izy dia ny firaisanay amin'ny raisy amin'i Jesosy Kristy. Zany hoe zay nomenanay ho antoky ny famonjen'Andriamanitra dia omena zaraina ho anareo koa izany no fitiavan'Andriamanitra anareo. Ianareo hanana firaisan'Andriamanitra dia fihavanana amin'Andriamanitra ho famonjeny zany ary ho fampandovananareo koa ho zanaka mandovan'Andriamanitra sy pirailova amin'ny Kristy mandrakizay. Narak' izany nahatonga ny hoe fisian'ny vavolombelona ary amin'ity andro ity ary marina koa nandrisy ty herinandro ty dia ny hoe vavolombelon'Andriamanitra, vavolombelon'Andriamanitra. Ay moa zany isika rehetra zay nandray ny finoana dia atsangany tokoa ho vavolombelona. Ka nilazaina eto raha raisina arabaky ty ny hoe vavolombelon'Andriamanitra ty dia tsy hoe Andriamanitra no vavolombelony ataoko, tsy dia zay loatra le resaka satria ny amin'izany moa dia fantatritsika fa Andriamanitra dia mahafantatra na miafo indrindra araka ny teny hoe Andriamanitra dia mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo. Ka ny teny ifantohan'ny resaka amin'ity berika eo hoe vavolombelon'Andriamanitra ty dia isika na izaho sy ianao zay nandray ny tenin'Andriamanitra ho finoana izany. Izaho no atsangany ho vavolombelona araka izany na ataony ho vavolombelona dia izay nahalala azy, nahafantatra azy, mahafantatra momba ny aminy ny fanjakany be voninahitra ary indrindra ny fitiavany. Arak'izay rehefa nahita an'Andriamanitra dia hiteny tahaka ny ratseon'ny Apôstôly hoe hitanay ny voninahiny izy, ilay voninahitra miendrika ny zanan'lahy tokana. Dia tahaka ny Petera apôstôly nanao hoe fa hifitany masonay ny fiandrianana. Tsy ny fa milaza lay nahitany nanapahitana azy ireo namany ny voninahitry Jesosy teo amin'ny ovany tare tao an-tendrombohitra zany. Arak'izay ho vavolombelona mahalala ny fitiavan'Andriamanitra ary miaina indrindrindrindra zany hoe fitiavan'Andriamanitra sy ny fampirampono zany. Mbola apôstôly rehefa nafantatra an'io satria tena namorahana fo maim-poana ary tolo-bositra feno be feno izy satria fantatra tsara anitsy fetezana teo amin'ny zavatra atao hoe ny zoiny dia nanenjika indrindrandrindra robin'ny kristianina kanefa izy zay tena hoe fatra-panenjika indrindra no namorana fo. Dia rehefa resy lahatra ny amin'izany fitiavan'Andriamanitra ny Paoly dia nyteny hoe ny fitiavan'i Kristy no manery anay koa ka manery an'inona io dia nijoro
ho vavolombelon'ny fitiavan'andriamanitra ary izara sy ampahafantatra izany fitiavan'andriamanitra izany koa dia araka ny teny Jesosy tamin'ireo apôstôly ve izay hoe ianareo koa dia vavolombelona hanambara aho izy satria ianareo efa teto aniko hatramin'ny voalohany zany hoe olona marim-poditra ireo ary zay ny vavolombelona na izany hoe sika aminao fizoroana vavolombelona tsy hoe ratsy zany fa mila fitandremana sy tokony io andehanana amin'ny vahin'ireny dia tsy hoe amin'ny hafanam-po fotsiny ihany fa mahafanafo zay mantsy dia mety hiteny mihoatra tsy tokony zay lazaina ary mety haningotra anao zavatra zay lazainao rehefa avy eo tamin'ny fotoan'andro nisy tantara natao ndray aman-dreny teto fampianarana momba an'izany ka nisy ozy izy mbola atao hoe tsy de hoe amin'ny fahatandrona fa fahatandram-panahy marina koa satria tsy de hoe tanora rataona loatra le olona dia nanezaka ny toroteny ary ny toroteny teny torinany amin'izay dia hoe ny fandresen'ny fiainana ny fahafatesana dia ina faniny dia rehetra mihitsy ny amin'ny fiatsehana sy ny sisa re fahafatesanao aiza moa ny herinao fahafatesao aiza moa ny fandronao anao sy ny sisa kanefa tamin'ny andro iny dia modimandry ny ray tsy nampoiziny io tampoka ary rehefa nodimandry ny ray ny lasa dia aiza am'izay le hoe ry fahafatesanao aiza ny herinao maty adada tsisy tsony hoe Jesosy velona sy ny sisa satria tsy nahazaka lay teny zay nitoriana izy ny vavolombelona dia olona miorona tsara ny fahalalana an'Andriamanitra sy ny firaisana ho aminy ary tsy miteny raha tsy ny tompo mampiteny azy raha bangoina ny amin'ny hoe fomba fananganan'Andriamanitra ny vavolombelona arak'izay dia tsy isika no mifidy azy araka ny teny Jesosy hoe tsy anareo no fidy ahy fa izaho izy no mifidy anareo dia manindry anareo zany hoe mametraka anareo andraikitra nefa indrindra manindry fahefana mba hanatanterahana-reo hoe andesy amoa raha retany vokatrareo ka arak'izay tsy azakazahana io araka ny tenin'ny Paoly hoe tsy avy amin'izay maniry na amin'izay miazakazako izy fa avy amin'Andriamanitra izay miantona ka mifidy ny tompo dia rehefa nifidy izy dia hamarininy zay fidiny ao ny hoe havelany henoko mba ho vavolombelona marina izy tsy misy fitaka izy ary miaraka amin'izay dia tafiny hery izy ajoko amin'ny fahamarinana hanambara ny fahamarinan'Andriamanitra satria amin'ny mahonda antsika dia tsy haitsika mpanota ny hijoro amin'ny fahamarinana indrindrandrindra manambara zany hoe fahamarinan'Andriamanitra fa izy no mahay azy ary rehefa izy tokoa ny momba antsika araky ny hoe ho tafiana hery anareo dia ilay mahery ny momba antsika tonga ny Jaona apôstôly ilaza na hanoratra amin'ireo zanan'aram-panahy hoe manoratra aminareo maro zatovo satria mahery anareo izy inona dikan'izany mandresy ary mandresy ny tsy fahamarinana rehetra nareo satria lay ao aminareo dia mahery no lay ao amin'izao tontolo zao dia mahery no ny devolo zany arak'izay inona no antony ilana ny vavolombelona ary ny tena marina dia hoe ilana Andriamanitra ny vavolombelona satria izy no manangana ny vavolombelona ny antony voalohany dia hoe ho fampiseho amboninahitra izy dia ny voninahitr'Andriamanitra ho fampiseho amboninahitra ka asa mahagaga tsy takatry ny saina ny maha-olona antsika dia hoe fananganan'Andriamanitra na fifidianana antsika vavolombelona satria raha ny marina dia tokony mianjely zay be hery noho itsika no anao izany fa tsy hoe isika mpanota olona tsotra feno fahalemena sy tsy fahatanterahana dia io no tsapany Mosesy ary tsy hanatsarony mihitsy raha ny antso azy ny tompo hoe aniraka anao any amin'ny farao dia aonao izy iza moa no irahanao ankany amin'ny farao amin'ny teny hafa hoe fa nahoana no izaho piny le hoe tsy mahay mandahateny badabada sy ny sisa zay ny fiaratsiny natao Mosesy dia ahoana no valy teny men'ny tompo azy izany nanandratako anao izy fifidianana eto mba hoentiko mampiseho ny heriko ary anambara ny anarako any amin'ny tany rehetra Exodus 7:5-10 zay no fahamarinan'Andriamanitra zay manindry izy dia manatanteraka izy ka izy tokoa zay mikasa no miasa hahatanteraka ny fikasana dia amin'izany no ifidianana sy ananganany antsika ho vavolombelona ny fahamarinana manarak'izay ny antony faharoa na amin'izay fahamarinana izay indrindra dia io no tandrovin'Andriamanitra ka ny fananganan'Andriamanitra vavolombelona sy ny fampitenena ny vavolombelona dia tsy antsika io fa azy ary tsy atsika io raha ny marina fa adin'Andriamanitra ary dia antoka zay ataony izy zany hoe izy no miantoka ny amin'ny olona hitsanganany ny amin'ny fahamarinany ary izy no miantoka ny fahamarinany rehetra dia ho amin'izany no ananganany ny vavolombelona inona no hevitra zany teny zany
tsy maintsy atsangana ny vavolombelona mba tsy isy ny fanamarina ny tena nizanizy arak'izay na dia jesosy aza dia nilazany hoe raha izaho no manambara ny tenako izy dia tsy marina ny fanambarako zany no toko fadimy andiny varaiky amin'ny telopolo zany ka atsangana ny vavolombelona ho fitandrovana ny fahamarinana sy ho fanamafisana olona ny fahamarinana ahoana ny firazan'ny soratra masina mba ho vorona mafy avokoa ny teny rehetra hoy izy amin'ny tenin'ny vavolombelona roa na telo na jesosy aza dia mampiasa ny teny amin'ny Deutéronome toko fa 7:12 fa 5:20 io ary amin'ny Matteo toko fa 8:20 raha misy disony aminao izy dia anaro izy rehefa tsy mety anarina izy dia maka vavolombelona zay le izy roa na telo zavatra lehibe zany arak'izany no fidianao ny jesosy eo apôstôly hiaraka taminy ary rehefa natsangana izy indrindrandrindra tamin'ny fahafatesana dia niseho tamin'ireo vavolombelona maro zay voalaza fa tsy lasaky ny 500 Korintiana voalohany toko fa 5:10 zany satria zava-dehibe ty hoe vavolombelona fahamarinana ty dia ho takina tokoa ny vavolombelona ho mpitoro ny fahamarinana ary ho mpiaro ny fahamarinana ina ny antony satria ny fahamarinany vavolombelona no antoka mahatonga famonjena ho an'ny maro rehefa marina ny vavolombelona dia mahita an'izay lalana marina ny hafa koa dia anao iny tenin'Andriamanitra ny vavolombelona marina ho izy mamonjy ain'olona tena tsy dia fandraitsika loatra zany nefa tena marina sy tandrify ny vavolombelona marina mamonjy ain'olona ho abolona toko 4:15 zany arak'izany dia tsy zaka an'Andriamanitra ny hoe vavolombelona ka mandainga izy dia ahoana ny didin'Andriamanitra aza mety ho vavolombelona mandainga hanameloka ny namanao Exodus toko 20 ary ampinina ny mpanao salamo hoe haringanao mihitsy ho izy mipiteny lainga any ola mpantatsy-draso mpamitaka dia ataon'i Jehova ho zava-be daveta fa antona zay tena arina ary aringana salamo 5 zany andiny 5 arak'izay no itenenan'i Jesosy amin'ny andiny soratra masina mpantsintsika hoe fantatro ho izy ny ahy sady fantany aho manambara inona izany fantatro ny ahy sady fantany aho dia lazanako hoe fantatro zay tsy ahy fantatro zay tsy ahy dino hoe misy fanako omem-boninahitra ary misy aza halan'Andriamanitra baraka mihitsy satria tsy afaka name voninahitra izy manambara fanavahana ty hoe fantatro ny ahy sady fantany aho zay ny hevi-dehibe voalohany any hoe Andriamanitra dia Andriamanitra ny fahamarinana fa tsy Andriamanitra ny lainga koa ny vavolombelon'Andriamanitra dia ho vavolombelon'ny fahamarinana koa dia ao no ny soratra masina ina no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana ho izy ary ina no imbonany mazava sy ny maizina ho izy na ny asan'ny mazava sy ny asan'ny maizina ina no ifanarahan'ny Kristy sy Beliala dia Satana zany ina no iraisan'ny anjarany mino sy ny tsy mino ina no ikambanany tempolon'Andriamanitra amin'ny sampy dia anao zay mino nataon'ny tempolo na ho trano fanahy masina zany dia aonao izy mivoay eo aminy aza manana firarahana aminy dia ho rainareo aho ary ianareo ho zanako lahy sy ho zanako vavy fanakahavaha zany Korintiana faharotoko fa 9:7-7 ny trano tsara verenantsika vakina izany ny ambarany manaraka ankoatra ny fanavana dia hoe ny firaisan'Andriamanitra amin'ny vavolombelona zay atsangany firaisan'ainy zany firaisana antoko zany ka izy ianao hoe ahy ianao ary isika kosa anao aminy hoe ahoana tahaka ny teny Tomasy tompoko sy Andriamanitra koa ny vavolombelona dia natao hanambara ny tompony ary ny tompony kosa dia natao hanamarina ny vavolombelona zay natsangany fa raha hanambara ianao kanefa tsy ny tompo momba anao ka hanamarina zay teneninao dia aleo mangina mahatonga miteny ny mpanompon'Andriamanitra reto dia satria ampitenenina izy tsy zay voalaza hoe na voasoratra hoe fa tsy hoe zavatra hafa nitorina na ampianarina eto ary miaraka amin'izany zay nanindry ny tenin'Andriamanitra mitorina sy ampianarina dia izy tro ny momba araky ny teniny hoe mahatony teny ka ho Jehova fa tahaka ny ranorana na ny andon'ny lanitra manontany tsy verina amin'ny foana raha tsy mahatanteraka zay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy zay ny sitrak'Andriamanitra ahatanteraka fitahina tonga famonjena ho azy anao zay tonga eto miaino ny tenin'Andriamanitra mba afaka handray zany dia asany ny tenin'Andriamanitra ho lanitra misokatra zany ahatonga fitahina lehibe zany
dia nitsindriny Jesosy manokana eto dia hoe tsy misy afaka hanao vavolombelona hitsangana vavolombelona raha tsy manana firaisana velona amin'Andriamanitra ary mahafantatra an'Andriamanitra akaiky takampolina aza hoe fantatro izy zay inoko eto zany dia hoe fantatro zay izy roko vavolombelona raha lazaina amin'ny teny hafa zany dia arakaraky ny afantarantsika ny tompo no azotsika koa mijoro ny aminy zany manambara ny asany maneho ny voninahiny koa zay manana firaisana amin'ny Jesosy mahajoro ho vavolombelona Jesosy mazava loatra zany ary tsy hoe mijoro fotsiny izy fa ny fototra zany dia zao misy fifampatokisana amin'ny sy ny tompony raha ianao zany no najoron'Andriamanitra ho vavolombelona dia aoka ho hita mahatoky ianao na ho vavolombelona mahatoky satria tsy hain'Andriamanitra ary tsy zakany ny mivadika aonao ny teniny any amin'ny salamo mivadika foana no omenatra ho izy takana Jodasy zany mba te hoe anangidy Jodasy ary nialanena hatramin'ny farany Jesosy kanefa efa safidiny azy ka so ihany ny soratra masina fa milaza ny amin'ny hoe alanenina ataon'ny tompo amintsika isika mba hanangana atsika hanavao atsika mpahery atsika fa na dia tsy mahatoky azy ary sika dia mbola mahatoky any izy ina ny teniny ambara amin'izany dia ny hoe izy no vavolombelona fahamarinan'Andriamanitra lay tsy miova ary tsy misy na dia tendry soratra na litera ray zay injera amin'ny tanitra tsy ho tanteraka eo amin'ny Jesosy amin'ny alalany no hatanteraka izany arak'izay dia mameantoko aribe antsika ny tenin Jesosy eto hoe fantatro ny ahary izy mahafantatra zany hoe tsy hanadininy azy izy rehefa tia azy hatramin'ny voalohany ny fidy azy hatramin'ny voalohany tsy mivadika ny amin'iny izy sanatria zany ninninna mety izy tsy hanadino azy izy ary indrindra tsy hamela azy ho rery na hokamboty ka hoe hiadiniadiny samy rery tsia fa hiandany aminy izy dia izy miadiniadiny dia miantoko any amin'ny hoavy manontolo aonao re soratra masina milaza zany ao koa fantatrareo fa Jehova ho Andriamanitra ho izy no nanao antsika asika dia olony sy ondry fiandriny ka mamiandry tsara atsika ve sa tsy mahay tena mahay tsika mianahana hoe ahoana amiko ty Jesosy to adininao atao afoinao atao rembon'ny fahavalo tia izaho mpiandry tsara ho izy mpiandry tsara manolotra ny any amonjy ondry dia apindray hoe izaho mpiandry tsara mindimy fefatra ambin'ny folo fantatro ny asady fantania dia tahaka ny afantarany ray aho sy afantarako koa zany hoe tsy misy elanelana tsy misy elanelana rela zany hoe tsy ataoko hoe mpanompotsoma ianao fa ataoko hoe sakay zany hoe olona akaiky ny fon'Andriamanitra tony akaiky ny fony ianao dia fantariny ianao dia tiany ianao ahalala koa ny foniny aminao fa tsy hivadika aminao mandrakizay izy arak'izay ny zanako sy ny nasan'ny tanako dia aoka ho adidiko io amin'ny fantany hainy miano dia tsaroro zany Jakoba ho izy dia anao Israely fa mpanompoko ianao mpanompo zany enge mpanompon'Andriamanitra zany nge tsy hampanotonony devolo zavatra hafa zany zay no ko fantatritsika hoe aza mety asina zigo tsy antonona anareo fa ny tompo zay ny antso ny fidy anao manafaka anao ary mifidy tokoa manindry anao hoe mpanompoko ianao ny anompo an'Andriamanitra sy ny fahamarinany fa tsy anompo tany na fahalotona na aizina noforonika ianao izy ka mpanompoko ary tsy hoadinoky ianao Israely io dia minoa ary miaino ry taranaka Jakoba sy izay sisa rehetra amin'ny taranaka Israely zany hoe tsika zay mandova zay ny babena hatrany akibo nentina hatrany amboga na dia mandra-pahantitrareo azy dia aonao izy tsy miova nikanio dia hoe tsarovo zay fananafahan'i Jesosy ianao fe zay tsy lozany zay amito amin'ny fiainanao niarahanao tamin'ny tompo nisy ato tao mety mifampitrahana kanefa nanafaka anao namonjy anao nanangana anao nanarina anao Jesosy fa tsy nafoy anao nanamelanao very sanatria tsy miova ho izy ary mandra-pahafotsy volonareo dia izaho ihany no isahirana mitondra anareo izaho nanao ka izaho ihany mitrotro eny izaho mitondra sy anafaka zany hoe hatramin'ny fahataperana farafofonaitsika eto amin'ity tany fandalovany ity dia etontsika izy ary ny tanany tsy miaisitra amintsika dia aonao iny Jesosy mame izany endro za momba nareo mandrakariva mba ara-patonga ny fahataperana izao tontolo zao dia ilaza tokoa izay azy anao hoe zay vavolombelona rehetra tompo ao ankany amin'iza moa izahay ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay ary zay mino ary mahalala fa ianao no lay mason'Andriamanitra zany hoe voaositra Andriamanitra ka tsy misy hafa ny Jesosy arak'izay mora mo sarosarotry ty hoe vavolombelona ity
raha maola antsika tsy mora tokoa zany misy ady eo aonariny amin'ny ady ny vavolombelona ary Andriamanitra ve miahy araka an'izany ny vavolombelona satria fitandrovana ny fahamarinany vavolombelona ny vavolombelona dia aoko tsorona fa izany koa no azony fanoerana sy fanenjena tsy mety manatona ny mazava satria ratsy ny asanareo Jesosy ary satria tsara ho izy dia ratsy ny masonao ka tsy inona ny fahamarinany vavolombelona araka an'Andriamanitra na mason'Andriamanitra fa ny fiazonany ny tenin'Andriamanitra dia ny finono zany ary ny tompo zany zay tompon'ny finono sy mpanefa azy araka ny fantatsika dia nylazainy eto dia ny hoe ny fahatokiany an'Andriamanitra sy ny fankatoavany ny tenin'Andriamanitra sy ny fandalany ny sitrapon'Andriamanitra zay nge mahatonga an'le fanenjena io raha ratsy nataonao sosotra ny olona fa tsy hanenjika anao samihafa mantsy zany jereo tsara zany sosotra izy teritra izy fa le fanenjena dia ny hoe atao azalambo mihitsy ianao dia gaga ianao fa maninona azay le hoe halany fonao izy halany fona amin'ny ankohonanao azy dia mety hoe ny ankohonany no manjary fahavariny satria miposaka ny mazava dia voalaza tamin'ny fotoanandro hoe ka olona efa zatra toromaso tao amin'ny fahotana tahaka ny hoe natorobe iny da mamy zany toromaso zany tapitapoka eo sika ka voanao io varavarakely io ka miditra le azavana be ho zakany zany tsy maintsy manohitra anao izy eny tompo misy araka an'izay ny fanenjena dia ahoana hoy Jesosy zay mahalala loatrany amin'izany halan'izao tontolo zao ianareo satria tsy namany zao tontolo zao izy tahaka tsy namany zao tontolo zao dia io ny vavaka nentina any amin'izao natoko fa 7:10 mba tsy hoe saratria hoketraka lay vavolombelona zany fa izy tompo mihitsy no miantoko azy amin'ny vavaka sy fisonana zay ataony miray miaraka amin'izany tsy hoe sanatria ny ahafaty indrindraindrindra nanariny ny olona afozany azy fa amin'izany indrindra nanon'Andriamanitra fa miahy ny olona izy zay natsangy no vavolombelona satria hitany sady fantany loatra ny amin'ny hoe ny fiaretanao ny amin'ny mahavavolombelona anao ny amin'ny finoanao dia hoy Jesosy izaho maniraka anareo toy ny zanak'ondry eo afovoan'ny ambodio izy inona marina hoy ny tena hevitra Jesosy ny amin'io teny io ny ampijaly any ampahory any ahoana hoy ny dia voalaza tahary aloha ny ampisehoanany voninahitr'Andriamanitra ka ny voninahitr'Andriamanitra voalohany indrindra dia ny fitiavany ianao zay tsy mahafoy anao tsy mahafoy anao izy tsy hanadino anao izy ary tsisy izy arombaka anao ampelantanako am'izay iverinao fahavoazanao na faharesinao satria mijoro vavolombelona fahamarinan'Andriamanitra ianao tsarovy voalohany indrindra fa efa eo izy ary efa nirolalana dia tsarovy ny tantaran'iza moa lasaika hoe nohan'ny liona tao andavaka Daniela ka navita ve ny liona lay mahery no nanakombona ny vavany dia izy ny tena resy lahatra rehefa avy eo Dariusa mpanjaka tsy tafandromandry mivadibadika tao le Daniela satria fantangeny atsarany Daniela dia ho maraina dia niazakazaka tany or Daniela mbola ao any ve anao fa eny tro-mpanjaka mbola alao tao angana ary rehefa avy eo vadika ny rasa ro nanipy Daniela tao andavaka sy ny fahavalony no rehefa to mbola tsy nitehaka akory ty arian'ambany ozy izy dia fa voaviravira dia nirambasany dio zay izy tsy afoy ianao aza matahotra satria ahianao izy ary dia noho izany mahatonga indray ny vavolombelona indray no fahafantarana zany hoe tsy fahafoizan'Andriamanitra sy ny heriny zany atonga reny ho samaty noho ny fahamarinana nahoana satria tsy fanahiosa no mena azy fa fanamahery mahery amin'ny fahamarinan'Andriamanitra Andriamanitra zay mahery amin'ny fombana azy dia tsy mahafoy azy tokoa ny tompo na amela azy homenatra na angay ay fa ataony manaotry noho ny mpandresy izy dia satroy ny voninahitra zay nge no meny azy Apokalipsy 2:10 no toko 2:10 milazany hoe raha maritra hatramin'ny fahafatesana anao dia azo ny isaky voninahitra fiainana vavolombelona satria miatiny amin'ny fahamarinana izy dia zay miatiny amin'ny fahamarinana no satrona saky voninahitra ny fahamarinana sy fiainana na ho fiainana mandrakizay dia hoy ny tokomeny ten'Andriamanitra tsy foinao any amin'ny fianatsitany aiko izy ary tsy mila nyray masonao ho latsaka ao milavaka ianao salamo 4:10 zany fa ny mason'ny Jehovah dia mitsinjo ny marina ary ny sofiny miaino ny fitarainany
nitavan'i Jehovah tezitra amin'ny mpanao ratsy kosa mba ho fongorany so amin'ny tany ny fahatsiarovana azy. Maro ny fahoriany marina nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izy zany. De miaro ny taolany rehetra izy, tsy isy ho tapaka na dia ray akory aza. Zavatra lehibe zany, zavatra lehibe zany. Ento tamin'ny andron'ny Daniela, raha izy mbola resantsika dia hitantsika ny hoe fampiafiana azy de tsy mena afa-tsy zavatra tsinitsinina, nefa zao arakaraky ny ampahoriana ny olon'Andriamanitra ny vao maika mitombo ny fahasoavan'Andriamanitra eo aminy. Zay mandriamanitra n'Andriamanitra. De ho Jesosy niondriko izy mihaino feko, zay le hoe firaisany antoka, ary za mahalala azy, ary izy manaraka ary za manome azy fiainana mandrakizay. Lovany ho an'ny vavolombelona zany, ka tsy ho very izy mandrakizay, tsy anio any fa mandrakizay, ary tsisy andrombaka azy amin'ny tanako izy. Amin'ny toko 7 ery amin'ny 9 fa 7 sy 8. Ka raha zany fotoatin-kevitra zany nombara de izao izy rafezina, raha noho ny finoana ijoroan'ny vavolombelona no miaretanao dia fantaro ry havako fa noho ny finoana koa no anandratan'Andriamanitra anao, sy anamarinany anao, arita iny anao. Zay ny hoe marina voalohany tsy ho faty, marina tsy mba maty, raha izay. Ary zay manao ny marina sy matahotra an' Jehovah tsy mbola nahitaka hoe nyzano no izy lasa nangataka teny amoron-dalana, tsy misy io. Ny antony de hoe Andriamanitra momba azy ary mitahy azy amin'ny fitahiny rehetra. Ka izany no marika fa tsy an'izao tontolo zao feno fahalovana sika, fa ny fanjakany lanitra be voninahitra ary tsy trapalovana mandrakizay. De tsy mba voafatotro ny fanangolen'ny devolo ny vavolombelona noho ny finoana zay ananina, satria nafahan'Andriamanitra izy tsy natsangany ho zanaka, raha zanaka dia tena mandova azy, ka mandova eto ny fandresen'ny fahamarinan'Andriamanitra zay tsy resiny zao tontolo zao fa mandresy izao tontolo zao no Andriamanitra manamarina ny finoanao. Mahireza fantoka lehibe zany. Izy ny menatra saingahay de zay ny tsy mino sy miala ny fahamarinana. De hoe apôstôly Paul mijoro vavolombelona, mijoro vavolombelona satria nangiry loatra izy tamin'ny voalohany rehefa hoe nisy an'ilay tsilo, fantatsika loatra io tatary io, de nangatahany indray mandeha, nangatahana fandrombo raha tsy afaka, nangatahana fantefo satria reny mihitsy ny fa tena ohatra natao hoe teo amin'ny tenany moa zany, ao moa ny sonolaza hoe sakijampo ao le aretina maro samihafa, fa dia tsilo izy zany hoe zavatra tsy saky zany. De nampahery azy ny tompo, de onao izy ampoanao ny fahasoavako izy, ny hevitry dia tanterahana amin'ny fahalemena. De rehefa azon'ny Paul zay hoe ay moa nisy eon'ny herin'Andriamanitra zay, raha izay ekeko zay zay ngena hoe adalany amin'i Jesosy. Manaiky viravorany zavatra rera, tsy manarana mitendra, tsy mampaninona, tsy mampaninona, aleo andeha ho daholo zany fa zay kosa no sehon'ny voninahitr'Andriamanitra. De hono i Paul, ko dia finaritra amin'ny fahalemena, finaritra amin'ny fampahoriana, finaritra amin'ny fahaterena, finaritra amin'ny fanenjena, finaritra amin'ny fahantrana noho ny amin'ny Kristy. Fa ny fahalemeko no fahatanjahako. Zany hoe azo dika hoe koa ny fahatiantoka na izay verino fahatiantoka ao anahy no azoko tombony. De lazany hoe na ny fahafatesana azy no azoko tombony izy. Zay. Ary zay verino tsara reo de ataoko tontaim-bolaka noho ny fahafantarako ny fioarany fahatsarany amin'i Jesosy. Zay ny mena azy. Zay natonga azy hoe tsy zatsy ny velona fa Kristy ny velona ho ahy. Zay atao anatiko. Ary dia Jesosy Kristy no antony velomako. Miantoko ahy izy ny dikan'izay ary ekeko ho tanjona. Zay velomako ity amin'ity tany ity, zay momba azy. Dia finaritra izy amin'ny ataon'Andriamanitra satria mahita ny voninahitr'Andriamanitra izy. Ary dia hita ny heriny lehibe. Tahaka ny mpano salamo zay miainy zany koa, zany hoe fiasany zany herin'Andriamanitra sy voninahitr'Andriamanitra zany. Dia aonao mpano salamo ao amin'ny salamo 9. Jehovah tomponay eo indray ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Tsy misy fetra io. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitra ao. Ary dia avy amin'ny vava ny ankizy madinika sy ny minono na norenanao hery noho ny mpandrafianao mba hampanginanao ny fahavalo sy zay tahamalo ratsy. Io lalazain'i Jesosy hoe trotranao ray ho izy fa nafenao tamin'ny endry sy ny manan-tsainao izy na amin'ny fanjakanao sy ny voninahitra ao fa nampahafantarinao ny zaza. Ka tena zaza io tahaka ny hoe averao ny zaza anatona fa antoazy ny fanjakana lanitra. Fa eto koa de ny hoe zay kely amin'izao tontolo zao, zay tsy manam-pahendrena amin'izao tontolo zao, zay malemy amin'izao tontolo zao, nefa vangin'ny fanahy masin'Andriamanitra dia isehony heriny sy ny voninahy. Fehitsika zao fampianarana mahafinaritra
na dia mety amin'ny sasany hoe ohatra ny vendikanina ihany izany nataolataola mitsia satria mahafinaritra satria Jesosy manorona azy ho antsika izay nanaiky ny antsy ny tompo vavolombelona fahamarina sy ny fitiavany zarofo fa tsy faty antoka ary tsy misy faty antoka na dia kely aza ao amin'Andriamanitra fa ny tombony azay le hoe mahifabe mandrakariva satria fantatrareo fa tsy foana ny sekory ny fiterezanareo any io ko tsy le hoe ianao mahafoy tsy ny hoe zavatra fa ny tenanao natolotra ao an'Andriamanitra na dia mety ho adalana amin'ny hafa ary zany zay ny fahindraina miteraka famonjenao anao ary amin'ny alalan'izay no sehony voninahitr'Andriamanitra torak'izay raha misy ny fitsapahatoetra zay mifilazantsika azy raha natoetra zany zareo voalohany indrindra fa Andriamanitra tsy mameantsika mihoatra n'izay mety ho zakatsika aroko fantarina fa misy ny lalana ka le lalana eto de lazain'ny Paoly hoe amin'ny fahalemeko no sehon'ny voninahitr'Andriamanitra sy anatanterahany ny fahamarinany zavatra lehibe zany fanaka omem-boninahitra natao faneom-boninahitra ianao na dia ao anatin'ny fahalemenao azy no ny tompo zay fa niantso ny fidianao ary nanamarina anao tsy enatra fa ny voninahitra ny mahavavolombelona ary dia sarofo zay tokoa mingeny tenin Jesosy hoe raha mianatra anatrehan'ny olonareo izy zaho mianatra anareo manatrehan'ny raiko sy ny anjeliny fa zay mame voninahitra dia mameko voninahitra izy na manahoana fanambaniany fahavalo anao na famiravorany fahavalo anao na fandanitsakitsahany fahavalo anao Andriamanitra kosa dia efa nifidy anao dia manandratra anao dia arakaraka n'izay hoe atao hoe halaliny sy ny herin'izay hoe fanambaninanao fanalana tafy anao no hanandratana anao amin'ny herina sy ny voninahiny ary dia izany indrindra nanandratana an Jesosy ka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta no andoalean'ny lohalika rehetra ary mbola andoalena amin'ity andro ity ary iderany lela hoe tompo tokoa izy omen'Andriamanitra anao zany voninahitra lehibe zay satria natao zanaka mandova azy ianao ary rehefa zay dia mahaiza miady varotra amin'Andriamanitra satria toko lehibe nge zany hoe fantatro ny ahy ary izy koa mahafantatra ahy toko zany firaisana antoka izany rehefa zany aza velany dia vola amiravirana ampiferana naina lava ny fiainanao na ny fonao fa Andriamanitra zay niantso sy nifidy anao ary manangana anao vavolombelona ataovy mahazo laka hanjaka tanteraka amin'ny fiainanao dia ho afaka ianao zay mahavavolombelona anao hiteny anao hoe ninona famiravorany dia volona fanangolenina nataony na fampohoriny afaka aho satria Jesosy zay niantso sy nifidy ahy izy manafaka dia afaka isika hiteny tokoa tahaka ny Jakoba vizay hoe tsy avelako izy raha tsy tahinao eto dia ny hoe tsy avelako Andriamanitra ao raha tsy asehonao ny voninahitra ao fa noho ny aminao tompo ny miaretanay io nge ny adivarotra nataondry Petera ino moa ny tombony ho azonay satria raha laza ianao hoe tsy misy afaka manaraka raha tsy nahafoiny rainy reny sy ny sisa nahafoiny zavatra rehetra zay dia anao Jesosy tsy misy nahafoiny zavatra rehetra no na misy ny filazantsara ho izy ka tsy azo zato eny ray reny sy ny sisa eny ny fiainana mandrakizay dia ampino hoe neny fanantsiana azy ina ntikany zany menaka io mamaray aman-dreny tombony io ianao mety hoe aza to amin'ny aza miondrika fa amin'iny dia atraka hoe sambatra inareo raha injena no ny ianarako satria ny fanahany rainareo ny fanahy ny voninahitra dia efa natafy ianareo ny fanahy masina ao aminareo dia ho afaka tokoa sika anao an'Andriamanitra ho rehare afaka hijoro vavolombelona amin'ny hoe ny afijalian'i Jesosy nanondro zao tontolo zao zany hoe maty zao tontolo zao nyery ny afijalian'i Jesosy ary nanangana olona vaovao dia vavolombelona mahatoko sy marina tahaka an' Jesosy ilay mahatoko sy marina ary tsy nahafoy zay rehetra natsangany ho vavolombelona ianarany vavaka isika mahavariana sy mahagaga mandrakariva ny planinao Andriamanitra dia planin'ny fonao ny fitiavanao anay mpanontsy zany fa tonga ianao miantso azy tokoa fa tsy marina dia manamarina any amin'ny herin'ny famelany keloka ho fampiavanana aminao Andriamanitra ray dia nananganay tokoa ho zanaky ny fanjakana ny lanitra mandrakizay fanjakana tsy azo ampiororony zany fanjakan'Andriamanitra sy ny anjeliny sy ny masiny rehetra zay mandresy ny ratsy rehetra ary zany mbola nangananao olona maro raisinao amin'ny tenanao mba hanambara fahavelona Jesosy ilay fahazavana zao tontolo zao tompon'ny tany sy ny lanitra tompon'ny fahefana rehetra any an-tanitra sy ty an-tany mpitsara ny zavatra rehetra nefa indrindra mpamonjy izao tontolo zao ho amin'izany manangananao koa maro nambaratra ny hero ny famonjenao izany mba irezo tsy ravoravo-tanana ny olonao tsy hanana loahatra malemy ninninna mety amiravira dia tsy angozogozo izy satria masina ianao
ary mahiry indrindra zay momba azy amin'ny tagnana kavanan'ny fahamarinanao injiro mandrakarivo izany hiazonanao hanohananao ampijoroanao ivavolombelonao hitentiko ireo ary tsy afaka mangina satria nampahitana nampahalana koa dia anao fanahy masina le herin'Andriamanitra tsy to lay fahamarinan'Andriamanitra lay fahamasinan'Andriamanitra og hameno ny olomba fidinao ary fantatra ireo itenenanao hoe oloko ianao za Andriamanitra o voninahitry Andriamanitra irery amin'ny anaranao ry Jesosy amen.